Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Fitiavan-tena. Tantara nosoratan'i Aikanto. Mpilalao ny tantara. Miravo. Mihary. Sinezy. Faly ary Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Fitiavan-tena. Fizarana faharoa. Tantara notontosain'i Maningotra. Manasa ve Madame Voahangy a? Oay! Mopera! Manadiodio kely aloha e! Mampamanga ozy izy Mialy. An! Vao oviana ianao Mopera nahita azy? Omaly aho taniko. Za niakatra kely teo iny. Zany? Dia manahoana izy any Mopera? Salama izy any sady niova be mihitsy. Saika tsy fantatro. Ianao koa Mopera dia mahita lazaina ka. Ie, fa efa nisy ankizy andresahako marina momba an'ilay trano fa raha mahita izy dia mino aho fa tsy maintsy hiantso ahy. Oay, tena misaotra mialoha Mopera a! Sady izy any efa miferotraina ohatran'ireny iny ireny hoe lavitra be hono. Humm, ka tena tsy mora mihitsy anie Madame Vangy le manenjika lera ao an-drenivohitra ao e! Ny fitohanan'ny fiara manginy fotsiny. Tena marina anie Mopera a! Efa toa nahita ihany izy fa i Toky no toa hoe tsy nanaiky. Ka efa niresahan'i Toky ahy mihitsy aloha iny e! Fa tsy mety kosa le izy raha ny fahitako azoko. Le tovolahy ve mbola ao de hifindra ao izy? An! Zany ko. Zany ve? Ary izy anie tsy niteny anah an'izany akory e! Ah! Tena tsy mety tokoa aloha raha izay Mopera a! Efa aleo aloha za handeha Madame Vongo fa mandalondalo fotsiny e! Ah! Fa mbola maika ho aiza Mopera? Misy olona mila fankaherezana zay de andeha hankahery azy aho. Eny ary Mopera, mazotoa ianao. Eh, Mialy ô! Ah, tian-dry ohatran'inona ary ahy, an? Ohatry ny varavarana lesy a! An? Tiana fa fitoerana lakile? Andray kosa ry Mialy a! Zany ve tsy ratsy be a? Elah lesy bogosy sady mahay be a! Zay le lakile! Sady tsy manam-bola moa ô! Dia ataonao ahoana marina moa zany zao Toky a? Tsy haiko. Za lesy lasa leo be azy a! Matotra loatra iny. Kanefa ange izy manam-bola hoa e! Raha ny zavatra vitany aloha hum tena tsy ho vitako mihitsy e, marina e! Dia ahoana izany? Ah, tsotra be k'y izany ah! Aza maika hiala aminy aloha fa mbola ilaintsika ange ny volany e! Tena mbola ilaintsika! Shii! Dia ahoana raha tratra amin'izany? Sady leo be za mitana an'ireo vola angoniny hoe hanaovana ny raharahanay ireo koa. Ah, vola? Fa, fa maninona no hoe aty aminao no tehirizina ka an? Ka any aminay anie lesy tsy misy banky dia, dia za mianatra aty hono nanokafany kaonty e! Dia za no mandrotsaka vola isaky ny mandefa izy. Hay, misy miantso aloha ndry izany fa jereo kely e! Shh! Tena toky marina! Mandreraka! Toky lesy ity dia notapahako ah! Na miresaka aminy ary lasa mahakamo ahy. Tena manam-bola be zany ity sipa ity. Aleo rangahy karakaraina tsara fa kitapo latsaka ito ah. Tezitra nga elah no tsy miteny? Efa notapahiko anie hoa le izy teo e! Ah, tsy tezitra izany aho ka. Za ra gaga hoe fa maninona zao no tapahanao le izy ka. Za nge ry Mialy ka herinandro vitsivitsy sisa no eto e. Mirado ô! Tiako anie ianao e! Za tsy te hieritreritra ankoatran'izay. Sa ve elah tsy tia ahy? Raha tsy tia anao ve za dia ho eto anilanao eto androany e? Fa zao Mialy a! Raha mety aloha dia aleo hijanona ao tsika irery izao fiarahantsika izao. Fa ahoana kosa? Ka diniho tsara ange e! Za tsy afaka hiantoka ny fianaranao mihitsy akory. Za koa tsy hanam-bola hanofanao trano izany. Dia ho aiza izany ianao ka an? Hanaraka anao ako. Na tsy mianatra intsony ary tsy olana. Aleoko manambady anao. Diniho tsara aloha ry Mialy a! Aa! Raiso ry Mialy fa ohatry ny mahakamo ka, marina e! Hi! Viva 98.8. Allô? Manahoana Toky? Salama akia Malala a! Angaha kosa dia tsy misy bisous e? Ka za anie lesy mbola manao devoir sady mbola maika hianatra e! Na izany ara re ry Mialy a! Antsika ange izao indray vao mba tafaresaka e! Ianao nefa rehefa antsoiko dia tsy mandray foana. Ka sahirana aho ry Toky a! Averiko aminao impiry ary moa izany? Fa inona aloha no tena iantsoanao ahy e? Malahelo anao ange aho dia miantso e! Sady hilaza aminao hoe mety handalo any aho amin'ny herinandro. Amin'ny herinandro? Ka fanadinana anie izay amin'io e! Dia maninona akia? Ka mianatra foana izany izay ny tontolo androko, dia tsy ho hitanao ato mihitsy aho. Aleo izany za mandalo any am-pianaranao amin'ilay atoandro iny dia sady misakafo tsika no miresaka kely e! Sa tsy mety? Eny ary e! Mety izany. Izay aloha fa veloma ianao e! Oadray marina! Tonga dia notapahany! Fa maninona ary Mialy no niova be ohatran'izao e? Reraky ny fianarana tokoa ve sa tezitra izy tamin'ilay tsy nahavelako nifindra trano iny? Raharaha koa ity ka! Loza koa ty! Dia ahoana marina izao no za raha misy mankaty ry zareo any? Za ty nefa efa mifindra trano. Fa misy inona akia ry Malala a? Hiakatra hono Toky amin'ny herinandro e! Oay letia e! Zay ange le efa nampanahana ahy e! Hum! Ka zany anie mahatonga te hisaraka aminy e! Voafehiny be loatra ny fiainako. Eny e! Fa ianao nge no te hanaiky azy teo e! Za ahoana koa e! Ko hitako. Izy no tonga dia niteny hoe ho any am-pianarana hono. Hum! Fa zao ry Mialy e! Hoe ahoana? Ah, ty misy hevitra hitako fa tsy haiko hoe mety ve aloha e! Hum. Nilaza tamiko mopera tamin'le tonga teto iny hoe misy ankizin'ny deuxième zay hono mianatra ao amintsika ao. Mitady trano akaiky ety fa lavitra loatra dia. Dia ahoana hozy elah? Dia nodiako fanina ka. Fantatro mantsy hoe ianao ilay izy. Fa za nefa nasainy nijery trano mba hipetrahan'io olona io aho. Dia hoe hazavaina amin-dry zareo ve? Tsy hanaiky an'izany mihitsy raha i Toky. Ah, henoy aho aloha e! Tsy izany ka. Fa za mantsy niteny hoe efa lasan'olona ity trano ity. Dia ho lazaiko indray mopera hoe namotsitra ilay ankizy fa azonao raisina ihany ilay trano. Izy nde hoa manaiky e! Fa i Toky tsy hanaiky ny hipetrahako ato mihitsy raha tsy miala tato ianao. Saro-piaro loatra koa izany ny anao kos. Ka maninona izy raha manaraka anao taty e? Hein? Ka zany anie no mankaleo ahy e! Fa ny tsy haiko fotsiny izao hoe hanaiky ve izy raha mopera no miresaka aminy? Ka zao e! Aleo aloha hiantso an'i Mompera dia ho lazaiko an'izay izy. Dia ho lazaiko koa hoe amin'ny herinandro indray aho no mandeha mody. Dia ho hita eo ko. Dia ahoana zareo raha mandalo tampoka aty? Ilay resaka nataon-dry tamiko teo ihany aloha resahana amin-dry zareo hoe dia ho hita eo indray ny tohiny raha hoe manaiky izy. Eny ary e! Esy e! Tratrako daholo nareo! Sipa manam-bola be io ve dia ho jerena amin'izao fotsiny? Hum! Tsy maintsy azoko daholo izay rehetra anao ry Mialy a! Te himôlamôla amiko eo ko! Aleo aloha tambatambazana tsara dia ho fantarina koa hoe aiza ny vola angony nanaovana raharaha izany fa tonga dia any bandy daholo izany! Eh ka inona vaovao mopera? Misy vaovao tokoa letsy ry Toky a! Tsy haiko hoe afaka miresaka kely ve tsika sy elah? Hum, tsy misy olana ka! Aleo fa ajanona aloha izany ity. Hum, inona ary hono izany vaovao entin'i mopera izany e? Momba an'ilay trano nampijerenareo ahy iny. Hay! Nahita angaha mopera? Hum, misy ihany fa tsy haiko hoe mety aminareo ve ilay izy. Hum, ka rehefa manakaikikaiky kokoa ny sekoly misy an'i Mialy mopera dia mety a! Dia mba tsy lafo be kosa anefany e! Hum, akaiky ilay izy an, sady mpianatra ihany koa no mipetraka ao dia mino aho fa ho mora. Hum! Humm, tsara kosa izany ko. Eh, aleo fa antsoiko Mialy mopera dia raha manaiky izy dia lazaiko avy hatrany anao hoe mety a. Mety izany. Fa mba aza atao ela fotsiny ny valinteny satria le olona mantsy an, andeha amin'ny herinandro. Zany ve mopera? Ka za anefa zao andeha ho any Nosy Be indray. Tsy azoko. Dia ahoana re? Fa inona ny olan'i si amin'izany anefa e? Ka le hanampy an'i Mialy hitaona ny entany tsy vitan'i lery ange zany mopera e! Alefa jerena any amin'izay na izaho aza manampy azy any moa maninona? Sady ankizy fantatro tsara anie le ipetrahany any e! Sao dia manahirana anao zany mopera mba marina e! Aa tsy misy olana izany sady za koa anie hijery fiarahana e! Misaotra mialoha mopera a! Zay marina vao milamina amin'ny saiko a! Aleo fa alefako amin'i Mialy ze vola ilainareo rehetra e! Humm zay fa tsy misy isaorana izany e! Dia aleo aloha za andeha fa mbola misy zavatra ho ataoko. Zay zany mopera dia misaotra betsaka a! Asa hoe amin'ny firy indray izao iny vao ho tonga eo. Hay izao ity efa amin'ny 9 alina. Fa maninona koa ary ity izany niadaladala taminy e? Izao sady mamo lava no tia vola. Isaky ny miteny dia vola, vola. Hum. Izaho koa nefa ity toa manome izay rehetra tedaviny amiko. Na ny vola na ny vatako. He! Tena lasa tafiditra lalina aty ka. Voay e! Voay aho ah! Zay fa tonga. Voay e! Fa toa mamy indray anie izy izany e! Voay aho ah! Aleo aloha sokafana fa mahamenatra olona ka. Fa ianao ve rangah marenina sa mbola manao inona koa ato a? Midira ianao fa aza mitabataba eo e, mahamenatra olona. Ka tsy hitako zao ze blem amzao. Zoma ange ny andro e, zoma magnifique an! Ka na izany aza e, isan'andro ianao misotro foana, izao mihitsy ve izany ny fiainanao e? Tsy misy idiranao rangah ny fiainako a! Vola de vola ihany no ilaiko aminao de zay! Ahoana? Mazava? Dia tsy misy fo mitia ahy mihitsy ve izany ianao io ry Mirado a? Lazao ahy izay tianao hataoko fa hataoko e! Tsy misy hoa! Ary tandremo sao dia ho saratsaraka amin'iny toko iny fa tonga de dehors a! Tsy misy hamelona vao ela eo akory! Tsy azoko mihitsy koa ianao ka! Ah, teny gasy mazava be zany e! Ss! Ary aleo koa atoro ny bandy ka! Piotary io jiro io e! Viva 98.8. Eh! Tena zara fa azoko izy ity mialy rehefa antsoina. Fa dia naninona ary e? Dia fakana vola zany sisa? Hum. Aleo mihitsy rangahy aloha makany amin'i Neny dia miresaka aminy sady misy zavatra toa ohatran'ny tsy mampandry ny saiko mihitsy ka. Fa iza koa ary izany? Za ve mialy sahady? Andraso jerena. Manahoana Neny? Oay! Toky! Manahoana? Salama dia mandrosoa. Hum, salama ary Neny, misaotra betsaka. Ianao aloha manahoana e? Efa metimety e. Ka inona ny vaovao? Hum, tsy dia misy aloha fa saika mba misy resaka kely ataoko amin'i Neny hoa. Hay, hoe ahoana izay ry Toky? Ka zao ry Neny a. Mialy hoa tena tsapako hoe niova be zany e. Zara fa azo izy rehefa mba antsoina nefa nisy fotoana saika mba ho any dia milaza foana izy fa tsy ao an-trano mihitsy hono fa mianatra foana. Na za koa aza anie ry Toky eto zara raha mahazo azy rehefa mba miantso e! Toa repotra be sy be atao foana izy amiko. Humm, dia tsy haiko mihitsy re ry Neny izay mahazo azy e! Matetika aza moa dia message fotsiny no alefany rehefa mila vola izy ary rehefa tsy manana dia tabataba no anaovany ahy amin'izany ko! Izany ve? Eny ry Neny a! Handray tena menatra anao aho ry Toky. Izay mihitsy ilay fanahiako. Dia ahoana izany izao no ataonao? Humm, ka nakaty aminao mihitsy aho izao hilaza hoe andeha hiakatra ho any aminy any aho anio dia aleo izay hiresaka mazava mihitsy e! Sady misy zavatra ohatran'ny tsy mampandry saina ahy izany mihitsy koa ange e! Ka izy anie milaza hoe ho avy aty androany e! Sao dia tsara kokoa raha miandry azy aty ianao mba tsy hifandiso indray nareo? Ka jereo ary moa izany ko! Izany izao tsy mba lazainy ahy akory. Fa oviana izy no nilazanao an'izany e? Tamin'izay ilay tafaresaka farany izay, tamin'ny lakamisy angamba iny? Izany ve ry Neny? Fa tsy moto an'i Toky ary ve ity eto an-tokotany ity? Ato an-trano ato izany izy? Dia ahoana re e? Izy izao mety ho tezitra raha mahita ahy satria zara fa noraharahiako ny antsony. Aleo rangahy modiana mitapy a! Dia ezahako fantarina hoe ahoana no azahoako an'io vola be angoniny io. Dia rehefa azoko io dia veloma ianao Ratoky sady izaho efa leo be anao. Ody ô! Ody ô! Zay ary izy fa tonga. Aleo ho sokafako. Neny, manahoana ianao? Ah! Mialy, manahoana akia? Tonga soa izany zanako izany aloha e! Manahoana izao ny fahasalamanao ry Neny a? Efa salama tsara akia, mandrosoa aloha e! Sady Toky anie efa ato an-trano e! Izany? Maraina izy izany, fa misy inona hono? Andao aloha midira dia miresaka tsara ao an-trano nareo e! Toky, manahoana ialahy malala a? Manahoana Mialy? Toa hafahafa anie ialahy izany e! Fa misy inona? Ka ndry kosa ry Mialy dia tsy mba milaza aminy akory hoe hakaty hono ndry androaniko, izy anefa izao saika andeha ho any. Nga moa za voatery hanao an'izany foana e? E ka na izany aza ry Mialy a! Sady amin'izay dia tapahanao foana ny antsoko nefa amin'ny alina aho vao mba miantso anao. Ka reraka aho ry Toky a! Sady leo ny fanarahanao maso anah isan'andro izao aho. Tsy vadinao anie aho e! Hum! Tena tsy azoko. Za ary ange efa ela no tany aminao farany e! Sady olon-tiako ange ianao ry Mialy e! Dia tsy mba mendrika hahafantatra an'izay ataonao akory ve? Aa ok izay ry izy roa a! Miresaha aloha nareo mitokana. Aza eto masoko eto mihitsy aloha nareo miady. Fa zao koa aloha ry Mialy a! Misy olana angaha any sa misy zavatra fenonao anay no toa lasa sarotra be zany koa zay vao mahazo mifandray aminao? Tsy misy an'izany ry Neny a! Ny ataon'i Toky fotsiny no tsy tiako fa miditra loatra amin'ny fiainako. Humm! Dia ahoana moa izany raha hivaditsika? Samy hanao an'izay tiany fa za lasa afaka hanao vola fotsiny e! Mbola ho hita eo ihany izany hivady izany. Aleo aloha aho hifantoka amin'ny fianarako sy izay mahafinaritra ahy. Tsy izany kosa ange no nifanarahana ry Miady e! Tena tiako ianao dia niezaka nanao izay nangatahanao aho, fa mba voafetra ihany ny vitako. Ka tsy olana anie na tsy tia ahy sy hanampy ahy intsony ary ianao e! Vitako ny ahy, sady tsy ianao irery ry Toky no manam-bola. Oh ry Mialy a! Fa inona ity loza lazainao e? Mazava ny ahy ry Toky a! Raha tena tia ahy ianao dia aleo aho aloha hianatra. Rehefa vonona aho miresaka ihany raha mbola tianao. Fa inona ny olana ry Mialy a? Hein? Tena fitiavako anao anie no nanaovako an'ireny rehetra ireny e! Sa ianao lasa tsy tia ahy intsony e? Tsy haiko e! Dia izao koa an! Avelao aho aloha haka ny anjara volako amin'ilay kaonty iny fa ilaiko. Nenao zany ry Mialy dia resa-bola foana a! Za nge tsy nanery anao mandrotsaka vola tao mihitsy e a! Eny e, fa raha zany no olanao alaivo fa tsy maninona e, na izy rehetra aza. Tia toetra anao ry Mialy. Mbola zaza saina loatra ve ianao ity sa ahoana mihitsy e? Ah, mangina ry reto marina a! Hay! Misaotra. Dia lasa mivoaka any fa manafintohana ahy na mijery anao ary. Viva 98.8. Ô ry Mialy a! Fa inona ity nataonao e? Olon-tianao anie Toky e! Sady amin'izay tena miahy sy manampy antsika foana. Leo ary Neny a! Aleo aho mba hanana ny fiainako aloha. Dia ahoana izany ny fianaranao? Dia ahoana koa ny momba anareo? Raha ny fianarako, vitako io. Fa ny momba anay indray, aleo aloha hijanona mihitsy ka! Oay marina, tsy hitoko ve iny ritona be lasa nivoaka iny? Fa misy inona ary? Jerena ola fa mitangorona mitazona daholo. Aleo aloha anatiny iny dia jerena ka. Mba miangavy moa ry Mialy a! Fa inona daholo izany zavatra lazainao izany e? Misy lehilahy hafa manadala ny sainao nga any? Tena feon'i Madame Voahangy izany mitomany izany. Fa misy inona ary? Aleo rangahy hidirana dia jerena. Sady ny olona koa reto tazana fotsiny. Azafady, fa misy inona ry zareo a? Jereo anie ny olona ao ivelany ao fa mitangorona be e! Tena mijaly aho Mopera. Zaza maditra sy sarotra fehezina. Tsy mba mahalala ny soa atao aminy fa te hanao an'izay tiany fotsiny. Hum, tony aloha Madame Voahangy a! Dia resaho tsara fa tsy misy zavatra mazava amiko mihitsy. Aleo Mopera fa ho hazavaiko a! Manginy ndry fa tsy te haheno an'izay lazain-dry akory aho e! Mialy a! Aleo aloha ny reninao no hiresaka, avy eo ianao afaka manazava tsara. Zao ilay izy Mopera a! Tonga maraina teo Toky, dia avy eo tonga koa Mialy. Toy izay Mopera ny zavatra nitranga teo a! Tsy azoko mihitsy hoe fa maninona Mialy no nanafina an'izany rehetra izany amintsika. Tena afa-baraka Mopera a! Milamina aloha ianao maman'i Mialy a! Dia ahoana anefa hozy izy Toky ka? Tezitra be izy dia lasa niritona nandeko. Zao le izy ry Mopera a! Fiainako io ka tsy misy tokony hidiranareo loatra. Zaho aza terenareo hanambady olona tsy tiako izany. Mialy a! Fa iza moa anaka manery anao hanambady an'i Toky a? Fa zao anefa ny tadidio an, tena tia anao iny olona iny ary nanao izay rehetra nitadiavinao. Ka zao ianao ve tafavoaka dia arianao izy? Sady amin'izay atakalonao olona vao hitanao omaly e, ataoko angamba tsy mety izany zavatra izany. Ka tsy tiako iny mopera a! Hafa mihitsy Rado, na mahantra aza izy dia aleoko manambady azy. Hay! Oay, fa ino ity zavatra ataonareo ity ry zareo a? Zao ry Mialy a! Raha zany Rado zany no entinao eto dia aza mandingana an'io tokonako io akory fa tsy te hahita maso an'izany aho. Mazava koa zany izao fa kay hamelomanao an'izany lehilahy zany fotsiny ny volanao dia alefany amin'izany lehilahy zany a! Fa ianao ity ve tsy ampy tsy ampy sa ahoana mihitsy e? Lasa koa raha izay no tadiavinareo e! Aza mifampitaditady intsony. Mialy a! Mialy! Mialy! Mijanona aloha dia avia miresaka. Reninao foana io. Henoy amin'ny zavatra rehetra izy hoy ny soratra masina. Aza manao toetra ohatran'io anaka fa tsy mety io. Hii, tara loatra izany mopera a! Sady efa nihaino azy foana aho hatramin'izay. Tena be vola be ny sipinka hum! Ndraso, aleo aloha savaina ihany ireto entana ireto sao dia mbola misy. Humm! Ary ity izany izao ilay kaonty lazainy hoe. hanangonana an'ilay vola. Jereo nge ity bordereau ity e! Tonga dia 300 be izao ny versement indray ataony. Ndraso. Ah, reto koa kay mbola misy. 200 e, ty zao 500, dia ty 400. Hum, ty 800. Hum, henjana izany. Rado, fa inona no karohanao amin'ny entako ao? Ah, ah, eh. Fa inona hoa no karohanao ao? Ma, mandamina an'ireto korontana ireto za malala a! Inona ary ity masiaka be ity? Eh, fa angaha aloha ianao miverina sady an? Shh, nanenenako indray ary ny nandeha taniko. Fa ahoana akia? Tahaka izay natsoko fotsiny dia vita. Ah, nga tsy azo ilay vola ka an? Azo lesy fa ady be a! Hum. Za ary ne norasin'ny mamanay mihitsy e! Henjana koa kia izany ko! Aa, fa tsy olana kia izany a! Tsy maintsy alahelo an-dry izy dia hiantso eo ihany! Ary ahoana aloha ozy izy Ratoky e? Ka izay ne hoa no nahavoaroaka ahy e! Hum. Vaky daholo ny nafenina. Tsy azoko. Sao dia nampijabaka aloha ianao e, hein? Tsy izany mihitsy ange ny fanarahantsika teto e! Inona ary ity taitaitra be ity? Asako! Aleo fa tantaraiko an'lah daholo ny cinéma be tany. Tena henjana koa aloha izany e! Aa fa tsy blem akia izany ah! Rehefa mandeha ny fotoana, milamina foana nareo sy neny. Za ko nge ki mbola eto foana e. Misaotra lesy malala a. Tsisy isaorana akia zany chérie a. Zay anie ho'a no tsy afozako an'lah e. Iza koa no hanambady tena hein? Andraso eo Paoly, raha vao azoko fotsiny io vola be io dia iny ihany lasa. Fa tsy haiko izao hoe inona no tokony hataoko lesy a. Tonga dia alaiko daholo ve ireo vola ireo? Otry, fa mitetiky ny andro iny ndry ka hein? Veleso ny vy dia ny mbola mahamay hein! Sao dia taraiky eo tsika hum! Aleo ary aloha hisakafo dia andeha haka an'ilay izy vetivety avy eo e! Sao tokoa mantsy hivadika eo iny. Mba zay ahay kiko fa za nge afaka manao garde du corps ndry e! Sa tsy mahazo? Malaky ary elah e! Sao taraiky eo. Efa amin'ny 10 ora alina kay izao. Fa aiza ihany koa ary Mirado e? Ah, malahelo an'i Neny aho izany. Izaho nefa ity matahotra hiantso azy. Na ny numéro-ko aza efa tsy fantany intsony satria efa novaiko. Mirado ilay nantenaiko koa ity toa mivadika biby. Izaho mihitsy angamba no jamba ka tsy nahita izato hadalany akory. Sokafy e! Sokafy ho aty! Izay indray fa mama. Sokafy! Dia ahoana re ny atao e? Sokafy aho a! Izaho koa aloha tsy hanaiky ho vonoina izany intsony e! Sokafy ho ahy! Fa taiza tena ny lahy e? Hein? Taiza? Ô ry Mirado Ah! fa sao dia efa tsy rariny intsony e? Ka tena anie no te hiary zao e! Sa mbola tsy ampy? Iny ndray koa ny tatazo e! Fa inona mihitsy no tena tadiavinao amiko e? Efa nafoiko anao daholo ny zavatra rehetra noho ny fitiavako anao, nefa dia izao no mba setriny. Fa za nga moa nangataka taminao an'ireny hehehehe Ny hadalanao zany, sady za nge tsy nampisaraka anareo e, aoka hazava ny resaka a. Dia inona koa ry Mirado no dikan'izany a? Sady araka amin'ny toky aho izany niaraka aminao? Tsy haiko fotsiny e, zay fa ny fantatro dia vola, vola ihany. Raha mbola mipetraka ato amin'ity tranoko ity iareo a, tsy maintsy manome izay vola ilain'ny bandy, fa raha tsy izany tonga dia dehors. Mazava? Tsy manam-bola intsony aho e! Za ary ity efa lasa miasa mba hamelomana antsika. A a a a, dia aiza daholo izany ilay vola be nangoninao sy ilay kiarilanao ika a? Vola inona e? A a aza mody fanina eo rangaha fa mampite hamono a! Le vola anaovana mariazy sa efa laninao reraka a? Tsy volako anie iny ry Mirado e! Ny anjarako tamin'iny efa lanintsika ireny daholo. Ty tena sipa dondrona mitsy. Hiaka ihany ve ry tolo tsy tonga de izy rehetra ry ty a? Efa lany hoa. Soa marina fa nafeniko ny antsasany. Raha hitany izany io, taraiky eo ndry ry Mialy. Aa ry bandy rangah aza fitapitahana zany koa ve de tombony? Zao fotsiny a, zao, ataovy tonga eto daholo ze vola rehetra any alohan'ny alahady zao raha tsy te ho faty tena, hum. Dia izany ve no mba fitiavanao ahy e? Aa vola aloha vao fitia akia ary roa elah tany atoroko fa ss. Andray! Viva 98.8. Tonga aty aminao indray aho Mopera. Tena vaky mihitsy ny saiko. Miantso an'i Mialy aho fa tsy mandeha mihitsy ny telefaoniny. Ka na izaho koa aza anie miantso azy fa tsy mahazo azy mihitsy e! Mety mbola tezitra angambany izy. Na izany aza ve Mopera? Samy mba manana ny fahadisoana daholo anie tsika e! Fa ianao ve aloha efa niresaka tamin'i Toky e? Ie, efa tafaresaka ihany izay. Fa na izy koa ary anie hono tsy mahazo azy mihitsy e! Nefa ny saram-pianarana izao efa tokony ho aloha. Maninona aloha raha mandeha miakatra any mihitsy dia any miresaka e? Sao manko hahita loza eo tsika, tena marina an! Zay mihitsy angamba mopera no atao ka. Hiakatra any angamba aho amin'ny latsinainy rehefa tsy hita izay mangirana. Mety izany ataonao izany Madame Voainga a! Miezaka fotsiny miresaka aminazy tsara. Eny re mopera a! Raha afaka tena nanaraka anao tany mihitsy anaka saingy misy zavatra atao any amin'ny diosezy dia tsy afaka ialako mihitsy, fiangonana rahateo koa tsy azo ilaozana. Tsy olana re izany mopera a! Ny vavaka re ataonao anay isan'andro mba hanome hery ho anay lehibe e! Mivavaka ho anao Madame Voainga a! O ry Mialy a! Efa alahady ange androany e! Aiza amin'izay ilay izy fa maika andeha? Maika? Le izy inona e? Za rangaha aza adalaina fa maika le vola! Tsy efa miteny taminao moa za an? Ka tsy misy an'izany aty ry Mirado a! Aiza e? Efa ireny nomeko anao ireny sy nampiasaintsika ireny daholo ny taty. Za rangaha aza ampiesonina, tsy zaza kely ange zao bandy zao e! Efa hoe tsy misy hoa, tsy hitako izay omeko anao eo. Hum, dia mazaka zany! Tsy efa niteny taminao moa aho? Ka inona ary ny ataoko anao eo ry Mirado a? Mangina ity e! Ary za aza adalaina fa vitaiko eto ny momba an'ity a! Mangina ity e! Mba avelao moa ny tanako e! Ao teny e! Ay, marary anie izany e! Ay, ka hiteny ary sa tsia? Ay! Aiza daholo any nanafenanao an'ireo volo ireo an? Aiza? Avelao aho fa marary. Avelao ary fa atoroko anao misy azy e! Ary malaky ary e! Ary tandremo sao dia mitady handositra eo fa tonga dia lerako amin'ity antsy ity ho faty any a! Ao ary e! Haingana e! Aiza? Sokafy io, sokafy io tiroir io dia ao anatin'ilay valopy amin'ny farany ambany ao ilay izy. Hanome ihany moa ka be werawera. Ary eo hakako azy fa ela be ka! Ao! Raha vao miondrika eo io, tonga dia hihazakazaka be any dia hivoaka ny varavarana. Oay! Fa mitetika ho aiza? Kay! Mama! Iny ity! Oay marina! Tena voatsatoko le antsy marina ny lohany ry lanitra ô! Te, te, tena maty ity! Fa lasa aiza ary iny zaza iny? Dia efa nanontanianao tsara daholo ve aloha ny manodidina? Efa tapitra nanontaniako mopera fa tsy misy mahafantatra. Za mirado zany hono nipetraka tao fa efa lasa nody efa ho ray volana mahery zay. Mirado? Eny oa! Mirado hono ny anaran'ilay tovolahy mipetraka tao. Mpianatra. Dia efa lasa nody fa efa elaela mihitsy ary honko. Ka tena tsy diso adiresy mihitsy anie tsika raha izany e! Mirado mihitsy no miperaka tao amin'io trano io rehefa vita ny fianarana dia nody izy. Zaza efa nitaizako Mirado. Mopera a! Sao dia re mba azonao antsoina izany olona izany sao dia mba mahita ny zanako e! Madame Voaingy a! Efa lasa anie io tovolahy io vao nifindra tao Mialy e! Na ry zareo aza tsy mifankahalala akory dia ahoana moa no ahitany an'izany? Antsoy aloha mopera lelaviko ny faladianao a! Milamina aloha e! Aleo fa antsointsika izy fa n'inon'inona lazainy eo dia aleo mihitsy tsika miverina miakatra mijery azy. Eny ary mopera, hanidy trano vetivety aho dia manainga avy hatrany tsika. Hidio ary ny trano dia ndao handeha. Hiantso an'i Mirado aho rehefa avy eo. Tena malaky ianao izany Madame Voahangy a! Ie. Ka i Toky koa anie hono hiaraka amintsika e! Hay, mety izany ka! Fa azonao ve ilay olona mopera? Tena tsy mandeha mihitsy ny telefaonina an'i Nedala. Na za koa aza mila ho vaky mihitsy ny lohako. Zany ve mopera? Hum, ka ananako vola izy dia sahirana mihitsy aho tsy mahazo azy. Fa angaha hoa lavitra be ny tranon'izany olona izany e? Tena lavitra aloha e! Fa inona no mampanahy anao Madame Voahangy? Ka zao, sao dia mba zany olona izany ary le hoe Rado le nolazain'i Mialy? Mirado aloha no fahalalako azy e! Sady zay koa no tena anarany fa tsy Rado zany. Sady zay nolazaiko anao izay hoa, olona tsy fantatr'i Mialy akory le olona. Sady efa lasa io tovolahy io vao nifindra tao Mialy. Tena misy zavatra tsy matiko lolo mihitsy mopera a. Hum aza alefa lavitra ny sainao. Ndao tsika handeha ho any dia hita eo izay fitrangany avy eo. Viva 98.8. Eh, tena tsy misy olona mihitsy ao mopera fa ahoana ary a? Tena mahagaga mihitsy. Le omaly zany nareo taty madame Voahangy nitady azy? Tato mihitsy mopera a! Ohatr'izao ihany, mikatona be ny trano dia tsy misy n'iza n'iza. Hum, fa ahoana mopera? Taminareo le nitaona an'le entana ty mihitsy ve zany le trano? Tena tsaroko tsara ty le trano. Ka efa tsy misy olona mipetraka tsony nge ao mopera e! Efa lasa nody hono le tovolahy nipetraka tato. Io tovolahy io anie le naka ny entanareo e! Hay le hoe Mirado? Efa hitako iny ka! Ary ahoana hozy izy le sefom-pokontany teo mopera? Araka ny lazainy aloha dia olona nipetraka tato tokoa hono io e! Fa andro vitsivitsy lasa izay no tsy nahitana azy teto intsony. Hum. Dia ahoana izany ny atao ry reto a? Andao ry reto hiantso mpitandro filaminana dia ho vakiana ny trano a! Sao reto mba maty eo le zanako kely ka! Hum. Sao dia tsy mety izany fanapahan-kevitrao izany Madame Voahangy a! Maninona aloha raha miandry kely sao izy mba lasa lavitra fotsiny dia mbola tsy niverina? Sao manko mitombo eto indray ny olantsika. Humm, izany tokoa ry mama Mialy e! Sady raha ny fahitako azy anie tsy misy olona izany ao e! Eny ary e! Aleo izany fa miandry. Ndao ary aloha tsika ry zareo hiresaka amin'ny manam-pahefana sy ny any am-pianaran'i Mialy a! Avy eo tsika misakafo. Tena mety mihitsy izany mopera fa sady za zany tena efa noana fa efa amin'ny 12 izao. Za koa. Tena tsy mampandry saina mihitsy ity Mirado tsy mety aty azoko an-telefaonina ity. Dia ho sanatria ve ka hisy ifandraisany amin'ilay tsy fahitana an'i Mialy? Ireo andramanantsoina ihany ka. Allô? Eh, iza kay zao azafady? Manao ahoana Mirado? Ah? Mopera ihany ity. Allô, Mirado ve izany? Mopera Paul ry se a! Salama mopera, ka inona ny vaovao an? Hum, salama elah! Niezaka niantso an'lah foana fa tena tsy nahazo an'lah mihitsy. Ka tsy miasa intsony iny numéro-ko iny ko! Sady za koa nge aty tena misy olana be e! Fa misy inona lty a? Fa saika hanontany an'lah zavatra vetivety fotsiny aho raha afaka amianao elah. Raha le vola aloha mopera tena mbola tsy misy mihitsy aho zao e! Ka tsy izany no tiako hanontaniana an'lah e! Hono hoa, sao dia mba hitan'lah le tovovavy mipetraka taty amin'ilay trano nipetraran'lah taty iny? Tovovavy iza koa izany e? Mialy ity a! Tsy hita Mialy hatramin'izao efa herinandro mahery izay. Tsy haiko izany mopera ka! Sady tsy hitako ange izay manahirana anareo amin'izany e! Ny asan'Andriamanitra atao tsara mopera a! Hum, tsy izany no atoron'lah ny asam-piangonana e! Mba fanontaniana fotsiny ny ahy iny. Sady ankizy nitaizako toa an'lah ihany anie izany e! Na ny reny aza mampalahelo be mihitsy. Hum. Blem anareo zany mopera. Dia za koa aloha aza antsoina amin'ity numéro ity fa manahirana e. Fa misy inona lty a? Ssss. Aa mandreraka be ka. Oay! Tapahany marina. Misy zavatra tsy mazavazava mihitsy. Aody ry Neny a! Neny a! Toky izany mandondona izany marina fa misy inona ary? Mandrosoa re anaka ô! Fa misy inona? Hum ka tsy izany hoa ry Neny fa niantso ary zareo manam-pahefana dia nilaza hoe hiverina hisava ny trano nipetrahan'i Mialy hono izy rahampitso. Fa ahoana hono anaka? Izy ary anie efa roa herinandro izay no tsy hita e! Ny entany efa reto amintsika ireto daholo ihany koa. Ka tsy izany fa raha nanao tatitra ny manodidina hoe misy fofona hafahafa hono eo an-tanàna e! Dia toa avy eo amin'ilay trano nipetrahan'i Mialy izany ilay izy ko. Ry lanitra ô! Fofona hafahafa a! E? Fa loza inona ary ity? Dia rahoviana hono ry zareo no ho avy ao? Ka rahampitso hono hoa, dia mila miakatra mankany izany tsika. Tena kivy ary Toky a! Dia ho sanatria ve ka. Aza alefa lavitra moa ny saina ry Neny a! Any tsika mahita azy. Eny re anaka ô! Fa zao marina hoa ry Toky a! Nanahoana ihany ilay vola hoe nangoninareo hanaovana ny raharaha iny? Eh, dia mandreraka ry Neny a! Fa ahoana? Efa nalain'i Mialy dolo ry Neny a! An! Andrekako eo afa-baraka marina! Dia tsy misy intsony mihitsy ve? Kely sisa navelany ao e! Sendra an'izay zaza maditra marina mafy! Dia sanatria ve ka lanilaniny ilay vola dia izay ny anton'izao e? Asa re ry Neny e! Tena tsy haiko intsony. Mandehana anaka mba lazao aloha mopera raha afaka miaraka amintsika. Aleo fa ho lazaiko izy e! Dia miezaha ho tony foana ry Neny e! Mbola tsy haintsika mantsy izay hitranga any. Ny ahy anie ry Toky efa ampiononiko ny foko sy ny saiko e! Zakaiko foana izay mitranga eo. Viva 98.8. Tena efa feno olona marina ato ry zareo a! Ndao aloha isika tonga dia hanantona iny. Fa tsy henonareo aloha ve izany fofona izany e? Tena fofom-paty ne izany ry zareo e! Fa ahoana ary? Milamina aloha nareo e! Mangidy be mihitsy izy izany. Aleo tsika hiaraka amin'ireto manam-pahefana ireto eny e! Tena lalina ity ka! Dia sanatria ve ka namono tena irery tato Mialy e? Raha ny fanazavana nomen'ireo manam-pahefana ireo ry zareo dia misy faty milevina manodidina eto. Rehefa natao anefa ny fitsirihana ny tao an-trano dia tsy nahitana n'inon'inona akory, izany hoe tsy ao an-trano ilay izy. Dia aiza ary anefa izany fofona maimbo be izany e? Tena razana efa lo sy maimbo mihitsy izany fofona rentsika izany. Dia maninona anefa raha asaina jeren'izy ireo ny manodidina mopera? Milamina se Toky a! Efa zay mihitsy no ataon-dry zareo ireo. Tena misy zavatra tsy mazava amiko be dia be mihitsy ao ambadik'izao raharaha izao Mopera a! Raha hitako aloha izany lehilahy manadaladala ny lohan-janako taty izany tena tsy hamelako e! Humm, efa manao ny asany ny manam-pahefana fa aleo tsika milamina tsara. Mino aho fa ampian'Andriamanitra isika dia hahita vahaolana. Ndao aloha tsika hivavaka. Tena tsy vanona ianao ry tovolahy a! Dia vitanao ve ny namono ny zanako sy nandevona azy tato ambadiky ny trano tato? Raha ny sitrapoko dia taperiko eto koa ny ainy. Aoka izay Madame Voahangy a! Aleo ny manam-pahefana no hanasazy azy. Tena mafy anie izao Mopera e! Zanako vavy tokana kely mba mpivavaka kely iny nefa dia izao ve nefa. Aoka izay Madame Voahangy a! Harary eo anie ianao e! Mitodika amin'i Sia ry Mirado a! Izao no lazaiko anao a! Nahavita zava-dratsy ianao ary zavatra tena mahatsiravina. Ary tadidio fa tsy maintsy hizaka ny vokatran'izany ianao. Fa tadidio anefa fa misy an'Andriamanitra izay afaka manova anao. Mila manantona Azy ianao ary mila fiovana. Mifona ry mama Mialy a! Dia mifona aminareo koa e! Diso tia tena loatra tokoa aho ka tsy nahafehy intsony izay zavatra tokony hataoko. Tena tsy vanona ialahy e! Tsy vanona! Zao Mirado a! Afaka mamela anao fana Andriamanitra. Ary tadidio a! Fa rehefa mibebaka tena amin'ny fonao ianao a! Dia mahazo famitsorana avy Aminy. Ataovy anatra ho an'ny sisa izao zavatra izao. Nahatsiaro voafitaka tokoa aho ry reto a! Voafitaky Mialy aho, dia voafitaky ny tenako ihany koa. Tahaka izay e! Tahaka izay aho nanao zavatra mialoha koa. Tahaka izay aho nanao zavatra mialohaloha kokoa. Aoka izay anaka a! Raha ny soa nataonay anao anie ry Toky tsy ho voavalinay mihitsy e! Teto foana ianao na dia efa fantatrao aza ny marina hoe nampirafy anao Mialy. Tena menatra anao loatra anaka. Tena tiako anie izy iny ry Neny e. Tiako noho ny tenako aza. Ary matoa nijanona teto foana dia efa namela azy tanteraka. Mahafinaritra ny zavatra resahanao izany anaka. Tadidio anefa fa tsy very maina akory ireny soa nataonao ireny an, fa misy valiny avokoa dia ilay fiainana omanin'ny Tompo ho antsika. Malahelo Mopera. Misaotra Mopera, teo foana ianao tamin'ny fiainanay rehetra. Andao amin'izay angamba tsika aloha handeha hody amin'izay ry zareo a. Andao hiala amin'ity toerana feno fitiavan-tena ity ry Mopera a. Mialy aho, mialy aho. Mopera Paul a. Mopera Paul a. Viva Radio nanolotra ho anao teo Fitiavan-tena, tantara nosoratan'i Aikanto. Novelomin'i. Miravo. Mihary. Sinezy. Faly. Ary Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Fitiavan-tena. Fizarana faharoa. Tantara notontosain'i Maningotra.